Ataksi brusi hirai hino sarni zandarte tsiambu malaza distrike na varajana ni alakamisi valomrupulo oktobra lasateo untunja andramena bulunga na misa valomdimapulo na mlanza raifa ngutimtona tsiaradalana. Miantso ireo ampisehatra rehetra amin'ny fifidianana eto Madagasikara ny vondron'ny manam-pahaizana eto amin'ny firenena na ny jeune mba hanatanteraka fankankevitra miaraka hamolavolana ny volavolan-dalàna mahakasika ny fifidianana. Manolotra ny araba tompoko lasy tompoko vavy no manasantsika rehetra ihany koa anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Miarabanao indray ary izay manatrika ny fampalalam-baovao eto amin'ny TV Plus Madagasikara amin'izao alina izao taterina aminao indray ary ny tapany faharoa amin'ireo lohateny. Nohon'ny tsimbola fahafehezana ny lafin'ny fitanterana iraisam-pirenena no mitarika ny vidangan'ny vidin'ny simenitra sy ny fitaovana ilaina amin'ny fanorenana trano hoy ny sekretera-panjakana misahana ny tanàna vaovao. Nahemitra rampitso indray ny fanomboan'ny fanaovam-baksiny Sinopharm ho an'ny faritra Analamanga raha ny fanazavan'ny taleparitry ny fahasalamana. Ny andidinim-baovao avy hatrany ary dia taksi brosy iray no sarony zandarte tsy amboy malaza distrika Navaradrano ny alaka misy lasa teo nitondra bolongana andramena sy ara-dalàna. Misa valo amby dimampolo na milanja ray faingo dimy taonina ireo bolongana andramena tsy ara-dalàna tratra ireo tapatapahana ho ray mety hatravy ireo azo hanamorana ny fitotrana azy araka ny tatitry ny zandarimarim-pirenena. Taorian'ny fidinana ny tanterahan'ny zandarimarim-pirenena tany Fenerova Tsinanana toerana ny aingan'ireo andramen'ireo dia andramena alatra tamin'ireo efanogiazana ary nisy marika tamin'ny taona dimy ambin'ny folo sy roa arivo tao amin'ny fokontany Anjambe kommune ambony vohitry Ampasimbe distrika ny Fenerivo Tsinanana ihany ireo azo ireo. Manontiny Andriambololo omekarana efitsaoniny. Nandritra ny asa fitsavana ireo fiaramivezivezy amin'ny lalam-pirenena faharoa ny lakamisy teo no nahatratrary ny taksi brosy mampiteo Antananarivo sy Fenerivo Atsinanana io. Teo amin'ny sakana nataon'ny zandary tamin'ny dimy maraina io lakamisy io no nahitana fa nitondra andramena ilay taksi brosy efa voatapatapaka tahaka izao amin'ny sary izao izy ireo. Raha nitatitry ny zandarimariam-pirenena niaraka tamin'ireo azo sarobidy ny tompony nogiazana ny fiara sy ireo andramena ary natao andromaso ilay mpamily sy ny tompon'ny fiara rehefa natao ny fanadiadiana. Avy an'ny Fenerivo Atsinanana niaviana ireo andramena ireo izay hialatra nidina tany an-toerana ny kompanie Mirana Santrale nanao ny fanadiadiana. Tany Anjambe, tany amin'ny commune Ampasimbe, distrika ny Fenerive Est. Ny ireo azo ireo zany dia azo nangalarina izy ireo tany satria efa tany amin'ny volana septembre 2015 no saisie tamin'ny cantonnement de l'environnement et des forêts tany Fenerive Est izy ireo fa ilay toerana nisy azy zany tamina vinany tamina plage dia raha ny fanazavana tsotsotra eny tany moa dia tsy isan'ireo tafafindra tany atao masina ireo azo ireo dia tavela teo tsy dia nisy koa angamba ny fepetra mahampy iarovana azy tamin'ny mpangalatra. Lamina matipaika nitondrana ireo andramena ireo niakatra ho aty Antananarivo efa fifanarahana tamin'ny tompon'ny azo no nitondra sy nakana ireo azo ireo tany amin'ny toerana nanafenana azy mialoha nitondrana azy aty Antananarivo. Ilay mpamily n'ilay fiara taksi brosy io dia nakan'ireo azo ireo tany an-tranon'ilay tompon'ilay azo zany hoe efa niala efa fandikan-dalàna iray sahady zany zay hoe tsy teo amin'ny stationnement izy no nampiakatra entana fa tany an-tranon'ilay tompon'ireo azo ireo izy no nampiakatra n'io entana io. Nahafantatra izy ary hita ireo zavatra be dabe ireo fonofonosan' zareo gony zay efa nahafantatra izy. Mbola misy mpibataeta na karohina hatramin'izao raha ny fantatra dia nisandaina vola dimy hetsy ariary izy ireo hanatanteraka ny asa fitaterana ny asa sarobidy alatra ireo atolotra ny fampanaovana rahampitso izy ireo lahy voatazona amin'n'ity raharaha ity. Afahana vonjy ain'olona maro ny toerana melon'ny nitsanganan'ny farmasia ka isan'ny antony anohanan'ny solombavimboaka voninahitsy Jean Eugène ny tolo dalàna momba ny toerana isy ny toby fivarotam-panafody iray eny amin'ny anteny mera-pirenena. Manamafy ny fitsipahana itolo dalàna io izany ny ho lavitry ny farmasiana raha ny fanambarana navoakan'izy ireo omaly milaza ihany koa ny farmasia iray fa nanaraka fiofanana hatrany amin'ny enintaona ny farmasiana iray raha toa ka tsy manana maripahaizana fa tsy bakalorea raha ina fiofanana ny mpivarotra amin'ny toby. Voafetra kosa ny fanafody amidin'ny toby ho ny mpivarotra amin'izy ireny ary tsy azon'izy ireo amidy mihitsy ny fanafody mifandray amin'izaina. Fitiavana Doni Ivrasata. Hita miparitaka manerana ny farmasia ny sorabaveta milaza fa mirahina mitaka ny fanemorana ny fantaniana mbilehitra ny volavolan-dalàna 003 tsipika 2021 barapl ireo farmasia. Nanamafy izany ny fanambarana navoakan'izy ireo omaly momba ny tolo dalàna momba ny toerana isy ny tompo fivarotam-panafody iray
eny amin'ny antenimiera-pieneny izay petsehatra eo amin'ny tolon'ny farmasia farmasianina sy mpamongady dia manantitrantitra etoana fa ny fanovanandininy ray monjy zao amin'ny fehizan-dalàna momba ny fahasalamana dia manimba ny fandroizan'ireo andininy samihafa ao aminy izay natao indrindra hifamena marinay fa iotolo-dalàna rosy eo amin'ny antenimiera-pirenena ankehitriny io dia mitsipaka ny fanekeny izay tsy maintsy ataon'ny tompona tobo fivarotam-panafody fanekeny izay mamaritra mazava tsara fa no mandra-pijoroan'ny farmasira eo amin'ilay toerana ny fempotoana azony miasa hoy ny voarakitry ny fanambarana nandalina ihany koa ny farmasianina raha ny fianarana natao mi tamin'ny mpitantanny toby nafody rehetra mihitsy izay novolo izay nampianarina anay farmasianina dia ny farmasianina mihitsy a no atao hoe spesialista mahay mikirakira na ataontsika fotsiny ohatra hoe fomba fitehirizana azy ilaina ny hevitry ny farmasianina ho arofanina amin'izay mety mety ho fioram-pefy ataon'ny mpitsabo ohatra na misy koa ny mpitsabo eo ihany fa misy koa amin'izao fotoana izao a ataoko fotsiny ohatra efa mivoatra ny teknôlôjia be da be ny osoka dia anja no afaka mamaritra hoe izy tia na tsy izy hitanao eo amin'ny amaraka ny fahaizana nomenanao fahalalana nomenanao dia hita hoe tsy mety ty ordonnance ty natao irovana kosa misehatra mitoby nefa ny lalàny izay navonjy an'olona maro hatramin'izay ho solombavimboaka voninahitry jean egène raha ohatra ka rehefa misy farmasia tonga dia miala anareo ny zavatra zay mba hafahafa ihany amiko aiza veny zavatra fifa nataon'ny fivelomany no tsy vitan'izay fa nanasoan'ny faritra ao amin'ny anaovana izy dia esorinao fotsiny izao zany tsisy ny hoe ny fahatongavany ny farmasia amiko zany midika fa ohatrany ataon'ny farmasia fitaovana fotsiny zany mitsiritsirika hoe mandeha ve le feranao sa tsy mandeha karaha fa tsy mandeha zany dia raha ary zareo tsy mba mandeha any amin'le faritra any ambany vohitra voavetra kosa ny fanafody amin'ny toby ho ny mpivarotra amin'izy ireny ary tsy azon'izy ireo amidy mihitsy ny fanafody mifandray amin'ny sainy raha ny tena raiky raha aloha dia ny resaka psikotrope zay tsy azo mity zay be dia be le izy reny ny fanafody rehetra fitsabonany rehetra tsaina rehetrarehetra reny fampatoriana rehetrarehetra reny be dia be ny izy tamin'izany tsy nampahomby ny fampandrosoana hifotiny rafitra nisy teto amin'ny firenena ary mbola toizana ampiarina amin'ny alalan'ny faritra tantanan'ireo governora amin'izao fotoana izao ho ny mpikambana ao anatin'ny antoko humanista manana fahadisoana goavana amin'ny tsy fahatanterahan'ny fampandrosoana hifotiny ihany koa ireo solombavam-bahoaka izay tsy nahavita ny ady ho any tombontsoan'ny distrika sy ny faritra ny aviny marobe anefa ny arena isam-paritra azotrandraina ho fampandrosoana ilay faritra raha ny fanazavana autonomie de province mandeha makany autonomie de région moa iny amin'ny farany a izay ihany no hahafahantsika manovan'la zava-misy eto amintsika tsika gaga nahoana ny firenenany tsy mandroso tsy mandroso satria le sistema zay nampiasaina teo hatramin'izay ihany ny mbola ampiasaina efa hita hoe tsy nampandroso mbola iny ihany no entina tsy inona zay fa resaka centralisation ka izy io a anisan'ny tena olana goavana amin'izy io manometsiny an'ireo rahalahy sy anabavy depute avy any amin'ny faritany hafa manometsiny an'zareo ao satria avy amin'zareo no tsy mampandeha ny ho zavatra io zareo ny no mizara ny manao ny loi de finance isan-taona zareo no mifidy an'io dia iza zany nometsika tsina fanolaniana tena anivy ny antenimerandoolona androany ny lalàna mifeny famelomanaina ho an'ny kolontsaina afrikana narosony isy ministeran'ny kolontsaina lehibe ho an'ny kolontsaina malagasy ny fantenena ity lalàna mikasika ny famelomanaina indray ny kolontsaina afrikanina ity hoy ny ministry ny kolontsaina nisy ihany koa ny fanovana noentina eo amin'ny efitrany fivoriana ao amin'ny antenimerandoolona manomboka izao zorabarjon rojo andrembololomanjato ilaina ny mitondra fiovana eo anivin'ny firenena mba hitondra endrika eo anivin'ny antenimeran-doolona avy amin'ny fiaramiasa ny filoalevitry ny antenimeran-doolona nikolara be mananjara amin'ny olona tsara sitrapony na fa nanova ireo latabatra seza ipetrahany no olona misy ny valo ambyfolo
Governo manara-penitra otoizana ny koa ny ivelany eo amin'ny efitra fivoriana eto amin'ity andrim-panjakana ity nankasitraka ny filoha-lefitra Nicolas Rapemananjara ny filohan'ny antenimieran-doholona ary nanentana ny olona rehetra mba samy hitondra ny anjara-birikiny amin'ny fanatsarana tahaka izao. Androany ihany koa no nandaniana ny lalana feno ny famelomana indray ny kolontsain'ny Afrika ary nolaniany ny loholona tonga nanatrika ny fivoriana ny lalàna izay nambarany ministry ny kolontsaina sy ny serasera Ramatoa Latina Rakotondrazafy Andretongarivo fa zava-dehibe ho fanomezana lanja ny kolontsaina malagasy. Tafidraka teraka ao anaty velorano izay napetraka ny filohan'ny repoblika ao amin'ny velorano faefatra kolontsaina sy ny fanabeazana ho any rehetra ary ny velorano fatelo amin'ny folo ihany koa dia ny fanandratana indray kolontsaina sy ny fanatanjahantena ao reande sy ampitony firenena malagasy ka zava-dehibe zany fihetsikaiza taonareo zay ndre matovony isorana anasitrahana erapony erantsaina. Eto amin'ny herinandro ho avy ny fivoriana eny amin'ny antenimieran-doholona ary sy ny fiarahana eo amin'ny solombavam-bahoaka andinihan'ny antenimiera rotota mikasika ny famoahana vaovao tsy maro-potitra amin'ny haino aman-jerina amin'ny alalan'ny tambazotran-tserasera amin'ny alatsinainy ho avy izao eny amin'ny antenimierampirenena eny Tsimbazaza. Miantso ireo mpisehatra rehetra ao amin'ny fividianana eto Madagasikara ny vondry ny manam-pahaizana eto amin'ny firenenana ny jeune mba hanatanteraka fakan-kevitra miaraka amolavolana ny volavolan-dalàna mikasika ny fividianana. Io volavolan-dalàna tapaky ny rehetra io avy eo no tokony atolotra indray ny anivon'ireo antenimiera rotonta. Zava-dehibe loatra hoy izy ireo ny fividianana izay tokony atao ao anaty ny fangararana sy ny tsy fitanilana ary andraisan'ireo olom-pirenena rehetra anjara. Fanadihadiana ary. Fotoana izao tokony ametrahana lalàn'ny fifidianana ekeny rehetra ka hitondra amin'ny fanantanterahana fifidianana mangarahara sy azo antoka ho ireo vondro manam-pahaizam-pirenena na ny jeune. Ny fifidianana nanohany loran'ny mpifidy maro anisan'ny fahefana ho an'izay hitondra ny firenena. Ny vahoaka mpifidy arak'izany no hiaran'ny mpitondra metraka ny mahamaro toerana azy eo ampanantanterahana ny asa izay hitondra fampandrosoana ny firenena. Saropady noho izany ny tontolon'ny fifidianana raha ny fanambaran'ireo manam-pahaizandreo. Mba hahafahana mametraka sy manomana fifidianana madio sy mangarahara, ilaina ny fihainoana ny hevitra rehetra misehatra amin'ny fifidianana ho ny jeune. Miantso ireo mpiantsehatra rehetra ireo mba hanatanteraka fankahakevitra miaraka ny jeune ka mandritra izany no hamolavolana miaraka amin'ny volavolan-dalàna mikasika amin'ny fifidianana. Rehefa tapaka izany dia hoentiny eo anivon'ny antenimiera rotota amin'ny volavolan-dalàna olanian'izy ireo raha ny fanambarana hatrany. Mila joro noho izany ny komity hanomana sy handrafitra izany fakakevitra izany ka hiantsoroan'ny fantsakana manontolo ny fanatanterahan'izany na antrano anatanterahana ny fivoriana na ny ara-pitaovana fa tsy handrasana famatsiam-bola avy any ivelany ho hatrany ny fanambarana navoakan'ny jeune. Ahafahany horaisin'ny filohan'ny antenimieran-doholona tao amin'ny toeram-piasany Somaly Alarobia 3 novambra ireo loholona frantsay miisa roa. Misedra olana eo amin'ny fahasimban'ny tontolo iainana ny faritra maro eto Madagasikara raha nambara ny filohan'ny antenimieran-doholona Herimandana Razafimahefa nandritra ny tatitra nataony atao amin'ny fihaonana mahatonga ny haintany sy ny kere hiamafy any amin'ny faritra atsimonosy ny fahasimban'ny ala raha ny nambarany. Tsy maintsy hitadiavana vahaolana ny famerenana ny ala eto Madagasikara hoy ireo loholona vahiny nandritra ny fihaonana ary tokony hamboly azo antapitrisany ihany koa ny malagasy hamerenana indray ny ala araka ny hanambaran'ireo loholona frantsay. Sorabarjona. Ahafahana manamafy ny fiaraha-miasa eo amin'ny loholona malagasy frantsay no anton'ny fitsidihana tahaka izao. Misongadina nandritry ny fihaonana fa politika ny ala eto Madagasikara ny ala izay harena satria anisan'ny mandrafitra ny toetrandro eto Madagasikara sy eran'izao tontolo izao mihitsy. Nanaiky izany ny filohan'ny antenimieran-doholona nandritra ny fihaonany tamin'ireo loholona frantsay. Io ihany koa no mahatonga ankereany atsimo tsy mety foana satria tsy misy tsony ny ala noho ny tsy fisian'ny orana. Fitolo iainana izay misimba eran'izao tontolo izao dia resahana ny zava-misy manokana eto Madagasikara dia ny hainy mihitsy zareo ary liana tanteraka ny zavatra misy eto ary zareo moa dia nametoky fa anao tatitra any amin'ny sena frantsay any amin'ny problema manokana Madagasikara dia ho amafisina moa izany ny atao hoe ny fifandraisana ara-piralahinana hoe ny adamiti amin'ny sena frantsay. Vahaolana narosony reto loholona frantsay ny ambolena azo atapitrisany eto Madagasikara hamerenana ny ala izay efa mitady horingana tanteraka tetikasa izay mila tetibola mifanaraka amin'ny ezaka tsy maintsy ho atao. En ce moment, vous savez qu'il y a la COP26 qui a lieu, dont on attend beaucoup. Et
Et c'est un exemple comme ça qui montre que le changement climatique, c'est pas quelque chose d'abstrait ou de lointain, c'est quelque chose de très concret, qui n'est pas l'avenir, qui est le présent et qui entraîne à la fois des famines, des souffrances, mais aussi des morts au quotidien. Et c'est important qu'on soit en contact direct parce que je crois que la France a beaucoup à jouer à la COP26 et qu'on puisse porter ce message-là et montrer les souffrances au quotidien que ça engendre dans des pays comme Madagascar, c'est très important. Anao tatitra amin'ny antenimeran'olona frantsay mikasika ny olana sedrain'i Madagasikara ireto olona frantsay ireto hoy izy ireo tamin'ny famaranana ny fionana. Anisantsika hatrany fampalalam-baovao no nitsy mbola fahafehezan'ny lafin'ny fitanterana iray sampirenena no mitarika ny vidangany vidin'ny simenitra sy ny fitaovana ilaina eo amin'ny fanorenana trano hoy ny sekretera-panjakana misahana ny tanàna vaovao. Nahitana fiakarany avy roa nefa ny fanafarana an'ireo fitaovana andrenana toy ny simenitra sy ny vita amin'ity tonty raha oharina andre tamin'ny ataon-dasa noho ny fitombon'ny filana avy amin'ny fananganana an'ireo fotodrafitra samaro samihafa hoy hatranyny sekretera-panjakana misahana ny tanàna vaovao noho ny tsy fahafehezana ny saran'ireo sampitatitretana sy ny saran'ny fitaterana no tsikaritra ho leso ka raha ny fanazavana. Zava-dehibe araka izany ny tokony andiniana sy ampitomboana ny famokarana simenitra eto Madagasikara mba tsy hiteraka fatiantoka na fatravahany velantsony. Narindra teny fetra ndray mananjara. Isan'ny mampitarainan'ireo mpanjifa amin'izao ny fiakaran'ny vidin'ny simenitra. Efa nisy ny vidinana hifota nataon'ny sekretera-panjakana misahana ny tanàna vaovao tany Tomasina nijerena ny tena mitarika n'ity fiakaram-bidin'ny simenitra ity ranonambarany. Ny tsy fahafahana amin'ny feny saran'ny fitaterana iraisam-pirenena mihitsy hoy izy no fototry ny olana amin'ity fiakaram-bidy ity satria tsikaritra nandritry ny vidinana hifotany fa sambo roa isam-bolana ny tonga manatitra simenitra sy ireo fitaovana ampiasaina hoentina amin'ny fandrenana ao amin'ny seranatsambon'ny Tomasina ka tsy eo amin'ny resaka tsy fahampian'ny fahatongavanentana mihitsy izany no olana hoy hatrany ny sekretera-panjakana misahana ny tanàna vaovao. Miakatra be dehibe ny filana chemen resako teo satria raha telo taona farany zany tamin'ny tondrano président amin'izao fotoana izao a dia niakatra avoroeny mihoatra ny fanafarana simenitra nohonireo ezaka amin'ny fandrena fotodrafitra be dehibe amin'izao fotoana izao miakatra any amin'ny 600,000 tonne mahery ihany zany amin'ity taona ity ny simana farana. Ka ny zavatra lehibe hita zany dia tsy voafehtsika ny eo amin'ny lafin'ny fitaterana iraisam-pirenena io ny tena mampiakatra ny vidin'ny ciment satria ao amin'ny lafin'ny fitatera iraisam-pirenena io a dia na ny programman'ny bateau na ny kohan'ny fretement fiteny anatin'izay a dia tsy voafehy foana io tena mampiakatra ny ciment ka tsy dia le stoky taloha akory hoe miakatra io fa na ny produit vaovao hita tonga tao zany dia fafantatra hoe misy foana ny produit ciment mihitsy fa le vidiny eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena mihitsy a amin'ilay fandrarana ny tena mampiakatra ny ciment. Efa misy ny vahaolana apetraka azo jerena ary tafiditra ao anatin'izany ny tokony ampitomboana ny famokarana simenitra eto Madagasikara mba tsy hanafarana manontolo avy any ivelany izay ilaina intsony. Efa misy ihany koa ny didim-panjakana mba hahafahana mandrindra ny kalitaon'ny fitaovana hoentina manorina eto Madagasikara hoy hatranyny sekretera-panjakana misahana ny tanàna vaovao. Ny 800 ny tetika safantarana ny serana tamin'ny isa Tomasina no vita amin'izao fotoana izao efa azo ampiasaina araka izany ireo fotodrafitrasa vita ao amin'ny taona 2023 anisan'ireo fotodrafitrasa efa vita amin'izany ny toerana fiantsonan'ny sambona ny ke izay mirefy 700 metatra eo ihany koa ny toerana fametrahana conteneur ao anatin'ny velaratany 10 hectara vinavinaina ho vita ao amin'ny faran'ny taona 2023 nitetika safantarana ny serana tamin'ny Tomasina hitondra tombontsoa ara-toekarena ho an'ny firenena malagasy nitetika asa fantarana ny serana tamin'ny Tomasina rehefa vita raha nambarany mpandrindra fohibe nitetika asa eo anivon'ny ministeran'ny fitaterana androany tao Tomasina TV plus Tomasina. Niverina amin'ny toy ny tetikasa fanitarana ny seranantsambon'ny Tomasina ankehitriny raha nisy fiatoana izany teo aloha noho ny valinaretina COVID-19. Ny 800 ny tetikasa fanitarana ny seranantsambon'ny Tomasina no efa vita ankehitriny ao anatin'ny dingana faharoa. Efa azo ampiasaina arak'izany ireo fotodrafitrasa vita amin'ny taona 2023 hoy ny talen jeraly ny seranantsambo. Anisan'izany ny toerana fiantsonan'ny sambo na ke izay mirefy 700 metatra. Eo ihany koa ny toerana fametrahana conteneur eo amin'ny velarantany mirefy 10 hectara. Misy eo amin'ny ampany amin'ny 330 metre ho eo zany a ny ke vaovao ampiasaintsika amin'io 2023 octobre 2023 zany hoe zay ke 330 metre zay zany misy alaliny eo amin'ny 16 metre ho eo dia tsy vitan'izay le misy alaliny zay ihany koa zany fa
efa vonona amin'izay fotoana izay koa ny toerana ahafahantsika mandray an'le entana hoentin'le sambo sahala amin'ireny le conteneur ireny, tsy latsalatsaky ny 10 hectare zany ny toerana vaovao zany ahafahana mandray an'le conteneur. De ankoatran'izay zany zay kely hoe ho ampiasaintsika vaovao zay zany de fa hisy materiel ahafahana manala an'le conteneur avy eo anaty sambo sy mametraka anazy ety an-tanety. Mizara ataontsika hoe dingana anankiroa na fazy anankiroa ny asa natao a. De ny fazy voalohany moa zany efa natombontsika tany amin'ny 2018 le izy a, de efa vita soma tsara tamin'ny taona lasa teo tamin'ny volana novambra 2020. Midingana faharoa moa zany efa natombokina ihany koa zany tamin'ny heritaona ihany koa zany tany amin'ny faran'ny taona 2020 ny anatin'izay le dingana faharoa zay, izay ho tratrarintsika tsy maintsy ho vita zany any amin'ny faran'ny taona 2025 na olody taonany 2026. Hitondra tombontsoa lehibe ho an'ny firenena malagasy ny tetikasa fanentarana ny seranan-tsambo ny Tomasina rehefa vita, raha nambarany mpandrindra foibe ny tetikasa eo anivon'ny ministeran'ny fitaterany. Dia hita fa tena misy tombony lehibe ho an'ny malagasy rehetraretra ny zavatra tao ato a, satria amin'izay fotoana izay raha ohatra hoe anankiray ny sambo mamoaka entana dia mety ho anankiefatra na anankidimy ihany kokoa no zavatra no sambo hampidina entana eto andray mandeha zany eto amintsika, mety hampihena ny vidiny PPN zay zavatra izay. Manatanteraka fitsidiana sy nijery ny fizotra ny tetikasa fanentarana ny seranan-tsambo ny Tomasina ny mpandrindra foibe ny tetikasa eo anivon'ny ministeran'ny fitaterana androany. Taroy ny fionana nataon'izy ireo tamin'ny repitantany SMMC ny omaly. Ho tisika hatrany ary ny fampahalalam-baovao, efa vita ny ankamaroan'ny fanadihadiana natao tamin'ireo tsenam-panjakana nanaovana fanamboaran-dalana ka mbola tsy nandoavana ny volan'ireo mpandraharaha hoy ny ministry ny toekarena sy ny vola. Irosoan'ny fandoavana ny volan'ireo mpandraharaha izay hita fa vita ara-dalàna ny asa raha ny nambarany. Miandry ny fahavitan'ny asa tanteraka kosa ny fandoavana ny vola ho an'ireo mpandraharaha tsy mbola nafenon'ny fanarahana. Mitatitra ny vaovao, Abraham Razavy. Hirosy tsy ho ela amin'ny fandoavana ny vola an'ireo mpandraharaha amin'ny fanamboaran-dalana ny ministeran'ny toekarena sy ny vola raha ny nambaran'ny ministra Rindra Simbelo Rabarin'i Rinarson androany. Misy anefa ny fepetra amin'ny fandoavan'izany. Dia tao anatin'ny fanadihadiana io a, fa misy amin'ny andian'ireo tsenam-panjakana tao a no vita soma tsara ary ho PEA tsy ho atsy miandry ny taratasy a manome a de façon officielle an'izay lista na tsenam-panjakana izay nanara-dalàna izay zany izahay a, dia afaka miroso amin'ny paiement. Fa misy ao anatin'ireo koa ny asa izay tsy vita hatramin'ny farany, dia ireny asa tsy vita hatramin'ny farany ireny zany a dia tsy hirosoana mihitsy ny aloha ny paiement any a raha tsy miverina manohy an'la asa la orinasa. Dia misy koa amin'ny andian'ireo tsenam-panjakana ireo a ny tena tsy misy mihitsy ny kory la asa, dia ireo asa tena tsy misy mihitsy ireo zany a tsy ho aloa mihitsiny a na dia tonga eto am-pelatanana ary ny fakturan'ilay izy. Tsy maintsy misy ny fanadihadiana tao amin'ny fandoavan'ireo fitakiana samihafa hoy ny ministry ny toekarena sy ny vola. Ao anatin'ny fanadiovan'izao ary tsy vita vetivety izany, mbola mahatratra valo amby 13% rahateo ny tahan'ny fampiasam-bola ho an'ny taona 2022 na ny taux d'engagement hoy izy. Raha ny trajectoire hatramin'izay a dia mitovitovy eo ihany izy rehefa volana izay 38 izay matetika manodidididina volana août septembre eo misy an'izay. Ny antony a dia ny matetika ny olona tsy mahavita procédure raha tsy efa nankaikaiky ny faran'ny taona. Dia tsika zany izao a amin'ity volana novembre décembre ity a hita bonne exécution, izany hoe eo daholo zany olona vao mahavita amin'ny procédure ny rehetrarehetra dia miazakazaka be tampoka izy ao aorianan'izay. Dia en général a on passe de une trentaine à quarantaine pour cent yo ni mois de septembre ani mois d'août ici va tomber 60-70-80%. Mahakasika ny lalana feno tetibola 2020 dia nambaran'ny ministra fa ny fankankevitra ny natao miloha kanefa tsy manakana ny fisin'ny adihevitra izany. Nandraisan'ny rehetra anjara ihany koa izy ny fandrafetana ny volavolan-dalàna. Ho arahantsika kosa ary izao ny resabe. Raha ary manana Patrika mampiseho anatin'ny pejiny Antsalaka Antsiranana 2 mpivady novonoana tamin'ny fomba feno ampibiana
Nanomboka tamin'ny 20 Oktobra 20 sy 8 natsikarika ny tsy fahitana azy ireo tao Morafeniny fianakaviany. Ny arivan'io dia tonga nampandreny zandary eo amin'ny posta fixe Antsalaka. Ny abitson'io dia roso ny fikaroany. Haina levin'ireo tsy matahotody tamina lavakefo 30 metatra izao vady efa andalam-pahasimbana ny razana tamin'ny fizarana nataon'ny dokotera nahitana fa nisy ratra, izany hoe novonoana aloha avy eo ny dorana dia nototofana ka taorian'izay ny alika nompin'izyny vady ny odiody tsy nety niala teo amin'ny manodidin'ilay lavaka nalalàna fa taony nandevenana azy ireo. Very ny akoho aman-jatony sy ny vary akotry tamin'ny biton maromaron'izy mivady reto. Niroa tamin'ireo mpamono ireo efa tratrany nangalatra koa n'izy mivady tamin'ny volana septambra fa natao raharam-pihavanana nampandoavina vola voalohany apahany saingy io 20 oktobra tsy nahitana azy ireo io ny tokona nefan'ilay ambiny. Nonita ny fatin'izy ireo dia nikasitsoaka ireo olona ireo. Olona misy avaly no voasambotra voaroroy amin'ity raharaha ity ary efa natolotra fampanoavana tao antsiranana. Mbola misy olona afakaroiny. Ny pejin'ny Ile Express madamo ampafantatra fa kanan-keriny an'i Anil Karim no milohan'ny fitsarana Mustafa sy Dilavar Hussein. Olona sivy no nomelohan'ny fitsarana niatrika ny fitsarana Omaly sazo 20 taona kosa ho an'i Mustafa sy Dilavar Hussein. Fikambanana olon-dratsy, fitazonana fitaovam-piadiana tsy ara-dalàna ary fakanan-keriny no vesatra hiampangana azy ireo. Olona voaroro iray hafa maty tany am-Ponjanitsefa tsy niatrika ny fitsarana i Mustafa sy Dilavar Hussein ary namoahana didy fampisamborana. Raha ny enina andritry ny fitsarana dia nilaza ireo voaroroy fa ilamano sefin'izy ireo. Ny 7 aprily 2020 Ianil no nisy nakakeriny teny Ambarobe. Ny pezin'ny OMS milaza fa noeken'izy ireo ny vaksiny Covaxin amin'ny COVID-19 izay novokarin'ny laboratoara karana Bharat Biotech. Maro amin'ny 70 isanjato amin'ny COVID-19 ary amin'ny 50 isanjatony kosa amin'ilay endriny Delta ity Covaxinina ity. Mariana fa vaksiny nokarohana sy novokarina manontolo tao ainy ity vaksiny nakatoavin'ny OMS ity. Velom-panantenana ireo karana efa vita vaksiny amin'ny Covaxin io fa afaka ivahiny any amin'ny tany afaka lalàna. Etazonia izao efa nilaza fa nomboka ny 8 Novambra 2020 dia ken'izy ireo ny mpandeha tonga any aminy ka vita vaksiny amin'ity vaksiny karana Covaxinina ity. Ny pejin'ny RFI milaza fa norombanyilay teratany Senegale Mohamed Mboukar Sarr ny amboaran'ny concours amin'nyity andihan'ny 20 ity amin'ilay boky nosoratany amin'ny fiteny frantsay mitondra ny lohateny hoe La plus secrète mémoire des hommes, tantarana mpanoratra namoaka boky sangany saingy maro-pakala loatra any ka to nampalahelo. Ny prix concours moa no anisan'ny sangan'indrindra amin'ireo amboaran'ny literatura any Frantsa ka nyreharey Macky Sall filohan'ny Senegal nanambara fa ny mpanoratra ao Senegal dia anisan'ny koizana maneran-tany. Afa mbola izaka tsy maintsy atrehan'ireo solotena mpanjakany any anivon'ny distrika ny fanarinana ny lafin'ny fitantanana any anifotiny raha nambarany ministry ny atany sy ny fitsinjaram-pahefana. Asa maro no miandry ireo prefet sy lehiben'ny distrika manerana ny nosy manoloana izany. Tanterana ao amin'ireny vohipahitra ivakinakaratra mandritry ny 2 andro ny fianamben'ireo prefet sy lehiben'ny distrika manerana ny Madagasikara. Fionana natao anamafisana ny traikefa izay fananan'izy ireo eo amin'ny sehatry ny fifihezana ny fitantanana eny ifotiny. TV plus antsirabe. Asimpanatsarana ny fomba fiasa eo amin'ny sehatry ny fitantanana ho an'ireo solotena mpanjakana ety fotony. Tafiditra amin'izany ireo prefet sy lehiben'ny distrika manerana ny nosy tokony hitovy ny fomba fijery eo amin'ny fampandrosoana mifanaraka amin'ny vina sy ny nively rano napetraky ny filoham-pirenena. Tanjona ny ametrahana fanjakana tsara tantana, hita maso sy azo tsapahitanana raha nambara ny ministry ny atany sy ny fitsinjaram-pahefana. Nandritra ilay fionamben'ireo prefet sy lehiben'ny distrika rehetra manerana ny nosy tanterahana eto Antsirabe. Raha ohatra ka tsy mandeharaka ny tokony izy ny fomba fiasa dia miatraika any amin'ny vahoaka fa indrindrindrindra miatraika any amin'ny fampandrosoana izay mety ho lesoka. Matoa taony dinika ohatran'izao dia mba hanova zavatra fa indrindra eo amin'ny fomba fiasa ny tena tsy maintsy misy fanamboarana sy fanatsarana araka ny ny toromarika sy ny velo ranon'ny filoham-pirenena. Fampandrosoana ny fotona tsy androso Madagasikara.
rehefa tsy ny any fotony no mandroso tsy androso ny any fotony raha ohatra ka fomba fiasa tsy mirindra araka ny tokony ho izy betsaka ny tetikasa betsaka ny velorano ataon'ny filoha fa ndraindray a aty amin'ny filoha manana vitesse aingana be fa misy any ampiara-miasa ndraindray a mitarehidretra ary ndraindray arakaraka ny mampalavitra miala ny renivohitra dia ndraindray mitovy amin'izay ko a mitarazo koa ihany ko ka tsy maintsy misy vitesse itoviana ampitoviana afainganina zany a satria ny vahoaka tsy mahandry mitaraina ary mitaky zavatra amin'ny tompona andraikim-panjakana rehetrarehetra tsy ny ministeran'ny adytany ihany satria isy olotenan'ny ministera hafa ihany ko avy eto a zay manararoatra n'izao fiainan'izao satria tsy nipiry zany hoe ny préfet sy ny chef de district manerana ny madagasikara ny vory amin'ny toerana anankiray a fotoana afahanina mba mifanakalo hevitra sy mampitovy ny tadiny rikanga eo amin'ny fikarakarana ny fampandrosoana ny vahoaka malagasy manerana ny nosy mandritra ny roa andro no anatanterana ity fivoriana tanterana ireo préfet misa 50 sy lehiben'ny distrika 50 manerana ny nosy eto an'Tsirabe ity atafakatra 650 tapitrisa dolara ny faty antoka noho ny fisian'ny jono tsy ara-dalàna amin'ny faritra ny masin'ny madagasikara araka ny tatitry ny ministeran'ny jono akoatra ny tsy fampian'ireo fitaovana ilaina hanaraha-maso ny faritra masina olana hatramin'izay ihany koa ny tsifisian'ny fandridranasa eo amin'ireo mpisehatra rehetra eo amin'ny sehatry ny jono mahazovana noho izany ireo jono tsy ara-dalàna ka sarotra ny manenjika sy manasa azy ireo tsy mpanara-dalàna ahafahana mampitovy tantana ny fomba fiasa sy andridrana ny paikady ampiarina amin'ireo seranan-tsambo lehibe 5 eto madagasikara dia misy ny atrikasam-pirenena tanterahina any Majanga ahafahana mandrafitra ny tondrozotra iadiana amin'ny jono tsy ara-dalàna mampitsina andrembolona omegarana evitsona raha ireo antontany isan'ny vahoaka mahatratra 70 miliara dolara isatoana ny fatiantoka teraky ny jono tsy ara-dalàna ho an'ny kontinanta afrikana raha toka 10 miliara dolara izany ho an'ny faritra sadek ivondrona ny madagasikara raha to kosa ka 50 dolara no voalaza fa fatiantoka ho an'ny madagasikara dia vinavinaina ho tafakatra any amin'ny 500 tapitrisa hatramin'ny 1 miliara dolara izany hoy ny minisitry ny jono androany ankoatra izay goavana ny fahasimbany tontolo iainana noho ny tsifirarahiny ireo mpanjono tsy ara-dalàna ny fepetra eo amin'io sehatra io miaringana amin'izao ireo toeram-ponenana ireo karazana hazan-dranomasina araka ny tatitra trany lesoka hatramin'izay ny fomba fiasan'ireo tompona andraikim-panjakana samihafa samy maka ho azy na dia misy azy ireo lalàna efa napetraka sy ireo fifanarana iraisam-pirenena nosiny avina samy mampiatra ny lalàna araka ny fahaizany azy ireo tompona andraikitra ireo sarotra vokatra izany ny fanenjehan'ireo mpanjika lalàna amin'ny sehatry ny jono tsy maintsy apetraka ny tondrozotra iombonana ho an'ny ady amin'ny jono tsy ara-dalàna hoy ny minisitry ny jono seranan-tsambo anankidimy eto Madagasikara no ametrahana n'io zavatra io ny eto Mahajanga mazava ho azy ny ao Antsiranana ny ao Toamasina ny ao Toliara ary ny ao Taolagnaro zay zany no ametrahana n'io zavatra io zany dia hoezahana zany a hoe aorinany zao a fivoriana zao ataontsika zao dia isy karazana feuille de route hipetraka hoe inona no atao amin'ny fotoana inona aiza iza siza no anao azy miaraka amin'iza ahoana ny fomba anatanterahana azy mipetraka zany a izay ataontsika hoe feuille de route zay a izay miaraka amina timeline tena mipetraka tsara zany a dia nezahana hoe samy anana anjara briky ny amin'ny fanatanterahana an'izany a ny mpiantsehatra rehetra afahatsika miady ampahombiazana ny amin'izany a pêche inn tanterahanao Mahajanga mandritra ny telo andro ny atrikasam-pirenena sy fampiofanana ireo mpisehatra amin'ny jono sy ny fiarovana sisytany toanan'ireo mpanohana ara-teknika sy ara-bolan'ny madagasikara iarahana ministeran'ny jono izay andinihan'izy ireo ny paikady ombonana iadiana amin'ny jono tsy ara-dalàna eto madagasikara nahemitra rahampitsoa indray ny fanomboany fanaovam-baksiny sinopharm ho an'ny faritra analamanga raha ny fanazavany tadeparitry ny fahasalamam-bahoaka mbola niompana tamin'ny fanomanan'ireo fobe fanaovam-baksiny roa ny andro voalohany andro any mbola teo ihany koa ny fanofanana amin'ny fampiasana ny vaksiny ho an'ny mpiasan'ny fahasalamana natokana ho an'ny olona 8 taona hatramin'ny 5 taona ny vaksiny sinopharm tsy mahazo mampiasa azy kosa ny vehivavy mitondra vohoka sy ny olona manana aretina mitaiza ao amin'ny hôpitaly be felatanana siasgera ihany aloha hatreto no fobe manao ny vaksiny sinopharm antitra lalarosoa omekarina ivotsona
Androany no tokony nanomboka ny fanaovana ny vaksiny Sinopharm ho an'ny faritra Analamanga araka ny fanambarany talepatry ny fahasalamana omaly. Tsy mbola niditra tamin'ny fanaovana ny vaksiny nefa izy ireo androany fa mbola naompana amin'ny fanomanana ny foibe fanaovam-baksiny ao amin'ny hôpitaly Asieras Befelatanana ity andro voalohany ity. Androany zahay androany dia nanapa-kevitra ny nanokatra ny fanaovana ny vaksiny Sinopharm eo amin'ny vaksiny atao amin'ny hôpitaly Befelatanana sy ny hôpitaly AGRA. Araka ny fandaminana moa izany, satria ny tsy eo no mipetraka ny vaksiny fa misy magasin de stockage, dia ny fotoana nangalana ny vaksiny sy ny nandehana ny nametrahana ny ekipa rehetra dia mino aho fa ny premier jour ohatran'izao ny andro voalohany dia misy fahatarana kely foana. Noho izany raha tamin'ny valonareo ny tonga teo na tamin'ny sivy, mety mbola tsy eo izay fa ho avy, satria androany no anomboka ny eo amin'ny vaksiny drôma anankiroa fa rapitso kosa no anomboka ny eny amin'ny vondreo CSB izay efa site de vaccination. Fa ny Sinopharm manko dia etỳ amin'ny kartisika ny Grand Tana, izany hoe Ambodratrimo, Tana Nord, Tana Sud, Tana Ville, ireo no manao anazy, ny afaka isitrahana azy. Marina fa natokana ho an'ny olona eo anelanelan'ny 8 hatramin'ny 5 taona ny vaksiny Sinopharm tsy afaka mampiasa azy ny vehivavy bevoka sy ny olona manana aretina mitaiza. Tsy azo oekena ny tsy fanajana ny fepetra amin'ny fibohana any amin'ny hôtely raha ny fanazavan'ny sekretary jeneralyny ministera ny fizantany androany. Dimy andro ny faharetana ho an'ireo nandeha nandraisan'ny sidina fampodiana ary 8 ora mandrapivalin'ny fitiliana ho an'ireo nandeha zotra ara-barotra sy ny ovy lamina napetraka io ary mila manaraka izany ny rehetra, indrindra fa ireo hôtely. Nisy androany ny fidinana ifotony sy natao anaraha-maso sy anampiana ny fitaovana fiarovana amin'ny COVID-19 ampiasain'ireo hôtely mandray ireo mpanao fibohana amin'izao. Sibelara Dremazava sy Arvidy Rakotomanala. Samy hafa ny lisitr'ireo hôtely mandray ny mpanao fihibohana amin'ny sidina fampodiana sy ny sidina ara-barotra izay nisokatra nanomboka ny 13 oktobra teo. Atreto, tsy mbola nisy niovana ny lisitr'ireo hôtely mpandray ireo farany. Namafy ihany koa ny sekretera jeneraly ny ministeran'ny fizahantany fa tsy azo ekena ny tsy fanajana ny fepetra izay napetraka mba tsy hipartahany valanaretina. Antony anamafisana ny fanaraha-maso any amin'ny hôpitely sy ampitomboana ihany koa ireo fitaovana ampiasain'izy ireo iadiana amin'ny COVID-19 izay tafiditra ao anatin'ny tetikasa miatrika COVID-19. Manaraka ny fepetra rehetra izay natao tamin'ny formation izany ny trano fandraisam-bahiny sy ny restaurant, dia izy ihany koa ny contrôle izay ao anatin'ny rôle régalien ministère makasika amin'ireo trano fandraisam-bahiny rehetra ireo, dia amin'izany dia misy ny fanentanana sy fijerevana hoe manaraka ny fenitra na ny norma izay ilain'ny ministera ve ny trano fandraisam-bahiny rehetra. Reto fitaovana ahafahana miatrika ny COVID izany ny gel désinfectant sy ny termomètre infrarouge rehetra, dia ireo zavatra ireo izany hozaraina amin'ny mpikirakira ny fizahantany ahafahany miatrika ny fisokafan'ny frontière. Mbola tsy tokony isy fiatraikana amin'ny fizahantany ao Menabe ihany koa ny fisian'ny hitrangana COVID-19 any amin'izao, hoy kosa ny talen jeneraly nandritra ny valandresaka androany arivo. Anamafisana ny fizahantany anaty sentsy dia mbola isy hatrany ny hetsika fampafantarana izany amin'ny herinandro ho avy izao. Atreto alohany dia tsy mbola misy eritreritra alohany hoe isy fiatraikany ve amin'ny fizahantany ny zava-nitranga ny morondava amin'izao fotoana izao. Izay fanatanterahana ny hoe fampiroboroboana fizahantany anatiny izany izany no anatanterahana ity tsenaben'ny fizahantany andininy fahaefatra ity. Raha ny antotanisan'ireo olona tonga hatramin'ny fotoan'ny osokafany sistany dia ireo teratany malagasy mody antanindrazana ny tena betsaka indrindra. Laharana faharoa ireo teratany frantsay ary laharana fahatelo ny mpizahantany avy amin'ny firenena samihafa. Fandarana manokana eto amin'ny TV Plus Madagascar hanasana ny solomavam-bahoaka ny Madagasikara voafidy tao mitongy atsimo Pasteur Retsanga Brillant de l'Or. Ny teny amin'ny maha pasteur azy ahy zao hoe do tsy hadiniko fa avy any amin'ny distrika izay ny gentilition be indrindra ao mitongy atsimo, izay mandala fa tsy vahaolana ny hoe esory tao io zaza io vonoy, fa ny atao dia ny be azo araka ny tokony ho izy aloha ilay zaza, fa heloka lehibe ny mahabe voka zanak'olona
tratry ny fanolanana. Isika nefa tsy anao hoe vonoy tahaka an'ilay zazakely eo anatin'ny kibo ary ilay raim-pianakaviana. Nahoana isika no sahy hamono antika nanina tsy sahy namono andre? Samy tsy mety daholo zany. Raha anao eto amin'ny TV Plus Madagasikara ny zoma 5 novambra aoria ny fampalalam-baovao. Arak'izany ary dia nisy solombavimboakan'ny midongy atsimo Retsanga Brion de l'Or novain'ny fandarana manokana izay ho arahinao eto amin'ny TV Plus Madagasikara rahapitso zoma 5 novambra 2024 aorian'ny fampalalam-baovao. Disikatrany ary ny fampalalam-baovao, fianakaviana manodidina ny 550 ny tsomanan-kelofo natao amin'ny kominin'ny Soanala, distrika amin'ny Betroka noho ny haitrano izay ninina natao ny tranga tany an-toerana ny faran'ny volana oktobra lasa teo. Efa nisy ny antso nataon'ireo mponina tamin'ireo tompona andraikitra isatsokajany mba hijery sy hitondra fanampiana ho azy ireo. Tafiditra ao anatin'ireo namaly ny antso ny fanjakana Afoibe. Fanazavana. Trano misa 550 tafo no indray maitsy nisy azo nyraisina ny faran'ny volana oktobra lasa teo tao amin'ny fokontany Marosavo, kominin'ny Soanala, distrikan'ny Betroka. Vokany, fianakaviana manodidina ny 550 ny tsomanan-kelofana hatramin'izao. Efa nisy ny antso sy ny fitaraina nataon'izy ireo tamin'ireo tompona andraikitra isatsokajany mba hijery sy hitondra fanampiana ho azy ireo manoloana ny olana amin'ny tsy fisian'ny trano finenana sy ny fitaovana hoentina amin'ny fiainana andavanandro ity hoy izy ireo. Izandreo namaly ny antso sy ny fitarainan'ireo mponina traboanyireo arak'izany ny fitondrana Afoibe. Ny fanjakana fitondram-panjakana dia tsy manadino atsika etỳ anivon'ny kominina, tsy manadino atsika etỳ anivon'ny fokontany. Fa raha nitranga tokoa izao loza izao noho ny hetraketraky ny sasany a dia ny raha ny fitondram-panjakana eto izay misy olo tena ny fitondram-panjakana mitondra ny voatsirambin'ny tanana. Ankoatr'izay dia nisy ny fandaminana mahakasika ny tsy fandriamalemana nampitaina tamin'ireo tompona andraikitra isatsokajany tao Betroka. Fa nisokatra tamin'ny fomba ofisialy androany ny Salon International de l'Habitat izay tanterahana ao amin'izao ny Forello Expo Tanjombato Antananarivo Atsimondrano izay aharitra 4 andro. Mampiavaka ny Salon International de l'Habitat tamin'ny tiandian'ny 2023 ity ny fandraisana anjara mavitrika ireo mpandrara vahiny tsy latsa-danja amin'izany ihany koa anefa ireo mpandrara malagasy ahitana ny momba ny trano sy ny kojakoja rehetra ilaina amin'izany ny Salon International de l'Habitat. Narindratsiana fetrandriamana anjara. Et ce qu'il y a, on a le stand de nos sponsors officiels, Wendong, Pandara Sinouzan. Et c'est les avatars de ma piavaka par rapport à M. Nisteolou. Le président de la République, nous avons un petit vita, ma vita, 50 000 logements, on a 10 tonnes. Alors, on a un Nazakazaka, Vitaneyou, Tiadinko, M. Pandara Malagasku, Manaraka Zeya. Les sponsors Nakaku, sponsor Gold, Knaps. Les adhérents Marmar ou Knaps. Les familles sont 14 000 yo-yo adhérents et fait identifier la Knaps afin qu'à vite charme. À Knaps, il y a afin mamely crédit. Manahitana fitombony isan'ireo mpandray anjara tamin'ny tiandian'ny 2023 ny Salon International de l'Habitat ity raha hoarina ny tamin'ny taon-dasa ho hiatrehan'ny mpikarakara. Par rapport amin'ilay olona nandray anjara dia un petit ton qui a 139, comme il y a ton 80. Dès 15 ans, il tombe dans le Nzara, un petit ton qui est un marnalou, un stand marmarque, un stand quelques années. C'est-à-dire qu'il y a un stand à 9 mètres carrés, non, à 200 mètres carrés. Enfin, les avatars sont en train de se faire, les primo exposants, où le Nzara va voler. Et pour les 40% Zania, ni primo exposant. 10-15 Zania, c'est requérant à le Covid-19, et puis nous la connaissons, et nous avons fait un cateau, et vite nous avons fait. Le secrétaire de Panzakan Amsan, Antanana Vovon, nous avons fait un fan café à la Fumba officielle, le Salon International de l'Habitat, à l'Omnizone Forlio Expo, Tanzumbatu, en juin. Afa hisokatra rahampitso zoma 5 novambra 2024 ny Chic by Fabiola Baby eo amin'ny 67 hektara. Efa misy romo io botika io amin'izao izay eny an-dranomena ny iray amin'izany.
ahitanao karazana entana maro momba ny zaza voateraka hatramin'ny ankizy dimy ambin'ny folo taona ao. Isy ny tombo lagoavana mandritra ity volana ity izay mety azonao bon d'achat 500,000 ariary ho andreo rehetra izay tonga metsenao. Manomboka amin'ny 5,000 ariary moa dia efa afaka mahazo entana ao. Koko daholo tsika rehetra any an-tokantrano any. Baby chika tonga 67 hectara isokatra raha pitso maraina amin'ny 8 ora sasany. Andonga anareo hoentiko hoe inona daholo ny zavatra misy atao amin'ny baby chika. Rehefa tonga atao amin'ny baby chika 67 hectara ianao a dia maka anay arina aloha asinanay entana izay safidinao. Mariako rehefa fa manomboka amin'ny 25,000 francs na 5,000 ariary a dia efa mahazo a. Ity zao a misy an'ireto a pensakely ireto a ireto a ilay 5,000 ariary afaka atao amin'ny zakelytsika akan'ireto a zao a dia alefatsika. Dia ireto ihany koa ahitantsika ny lunette a princesse kely 15,000 ariary na 75,000 francs fotsiny dia manao an'ilay princesse kely. Rehefa mahita an'ilay mangamanga ianao a anankizy lakely zany a ary rehefa mahita an'ilay rose rose ianao a dia momba ny baby girl. Raha ohatra ka manao aniversaire zanakao a dia tianao anehoana amin'ny akanjo kely zany a misy ny anankizy vavy kely a miaraka amin'ny kilalao kely a miaraka amin'ny kiraro kely a pando ary ihany koa a misy karazana izy ireo dia ho an'ny ankizy lakely. Raha mitady ho an'ny zakely voateraka ianao a dia reto ny kit complet a misy ho anankizy vavy kely a dia misy ny anankizy lakely. Mariako fa manomboka amin'ny 15,000 ariary a dia efa mahazo an'ilay satroka bakely ianao miaraka amin'ny grand-tanana sy ny atao amin'ny tongotra zany. Rehefa nahazo azo taona kely kosa ny zanakao a tsy diso an'izany fa ireto a ny robe kely a izay robe mariazy a afaka hoentinao amin'izao noely efa ho avy izao a. Misy ihany koa ny karazana pôkely ho an'ny ankizy a izay style satria ity zao a dia sady tômôbila kely milalao miaraka aminy a ary akoatr'izay a rehefa manomboka mahazo azo taona izy a dia ifosceptika kely a afaka mitsangana izy zany a tena antsika mitsangana. Reto alohako reto a misy kilalao a maro isan-karazany a ho an'ny vehivavy kely dia ho an'ny lahy kely. Raha te hilalao baskety ianao a dia tonga dia ohatrina zao zao a miaraka amin'ny lalao miaraka amin'ny zanakao ianao. Reto ny baolina ity ny cerceau a dia tonga dia efa raikitra zany ny basket. Isy ihany koa ny resaka maillot de bain satria ny andro amin'izao mafana mila mandeha any amin'ny piscine ny ankizy kely a. Raha ohatra ianao ka hoe mitady ihany koa ny kiraroraro kely a ny kapakapa misy ny zakely a ray volana ka hatramin'ny ankizy kely 5,000 taona. Dia ihany koa ny costard kely a ho an'ankizy lakely ireo hitanao amin'ny sary ireo izy a ary a ny chemise kely a manomboka amin'ny zakely herintaona izy vitanao io a dia ka hatramin'ny ankizy 5,000 taona manomboka amin'ny 15,000 ariary a ny vilia kilalao kely. Azonao tsara no anatina aty aminay zany. Manentana antsika tonga avy aty amin'ny baby chika 67 hectara sy ny baby chika Andranomena. Fa manomeny tolotra ho anareo izahay dia inona izany ozinareo ny tombola a rehefa metsena aty aminay ianao manitsy nyity volany ity moa zany mahazo ny bon d'achat hatramin'ny 500,000 ariary. Manentana antsika ny faritany izay mahita anay a afaka miditra ny page facebook nareo a izay fa manantena ny fahatongavanareo izay ekipa ny chika vaifavelana eny Andranomena zany na 67 hectara feno chika vaifavela l'univers de la beauté. Mandray vahiny fampahalalam-baovao amin'ny tiana ity dia tokony andraikitry ny serasera avy eo anivon'ny Baobab Banque Madagascar. Miarabanao tonga zao tao anatin'ny fampahalalam-baovao. Miarabanareo ihany koa dia miarabany mpanaraka ny TV Plus rehetra. Tamin'ny fotoana farany nandalovanao tao anatin'ny fampahalalam-baovao ny resaka mahakasika an'ilay application My Baobab. Nanao ahoana ny akon'izy iny taorian'ny lancement nataonao? Rehefa nampafantarina ny mpanjifa rehetra ilay application My Baobab dia betsaka dia betsaka tokoa nefa nahatélécharge amin'izao fotoana izao ary efa miaina tanteraka ao anatiny. Fa ampatsahivana kely hoe ny tombontsoa an'ny mpanjifa Baobab Banque rehetra mampiasa ny application My Baobab dia ahafahan'ny mpanjifa miconsulte ny soldany izy io amin'ny fotoana rehetra ary naiza naiza eto Madagasikara. Ahafahany ihany koa manaraka ny mouvement an'ny comptany fa indrindra ihany koa ahafahany manao virement compte à compte any amin'ny Baobab Banque Madagascar. Ahafahany ihany koa manao paiement amin'ny alalan'ny QR code ary ny farany dia ahafahany ihany koa manaraka ny famerenam-bola raha nindram-bola ny mpanjifa. Mariana moa fa tsy mijanonatra eo ny application My Baobab fa ao amin'izao fotoana izay resantsika izao dia mbola ao anatin'ny fotoana fanatsarana fijerevana izay metimety kokoa hiarovana amin'ny mpanjifa. Izay moa ny tena tanjon'ilay application e hiarovana amin'ny mpanjifa izy io satria amin'ny alalan'ny application ny mpanjifa dia afaka tsy miaraka amina ataoko hoe espèce amin'izao tsy fandriam-pahalemana izao fa izay lazaiko izay hoe afaka manao avetrana izy a virement compte à compte amin'ny compte Baobab na ihany koa manao paiement amin'ny alalan'ny QR code.
Manao kosa ny resaka hoe monogramme zany raha ao aminareo. Ay ny monogramme indray amin'izao fotoana izao koa ny Baobab Bank dia miara-miasa akaiky amin'ny monogramme ary dia manolotra tolotra ho an'ny mpanjifa monogramme rehetra manerana ny nosy. Naiza naiza misy anao a, rehefa ianao ilay mpikirakira an'izay monogramme izay dia tafiditra avetrany ianao ao anatiny misitraka ny fanomezana izay mety azahoanao izany a 200 000 ariary isam-bolana tamin'ny tapatoana teo natomboan'izy ity hatramin'ny farany taona. Ary amin'izay farany taona izay a, raha ianao izany ilay mpanjifa tena hoe nakirakira betsaka indrindra monogramme dia manome toky anao izay a, fa mety ianao ilay vao anao ny voyage any Majunga izany a, miaraka amin'izay olona safidinao ihany koa, ka ny Baobab Bank Madagasikara ny miantoka an'izay rehetra ilainao a ao anatin'izay. Rehefa miresaka banky tsika dia tsy misaraka amin'ny mpanjifa ary matetika tena mahaliana ny mpanjifa ny resaka prêt bancaire ho an'ny Baobab Bank Madagasikara manokana. Manao hoany izay tanjana bola izay ho an'ireo izay indram-bola? Izay mihitsy ny fanarenana ny toekarena amin'izao a, dia tsika tsirairay avy no miara-misala ao anatiny. Ka ny Baobab Bank a dia mampatsiahy ny mpanjifa rehetra hoe na efa mpanjifa hatramin'izay ianao na mpanjifa vaovao dia misitraka avetrany ianao ny fiainan'ny tanjanabola. Mbola manampy anao izay amin'izao fotoana izao a amin'ny fidinany tanjanabola hatramin'ny 5,700 be izao, ary ihany koa maimaimpoana ny saran'ny fikarakarana. Ka na inona izany sehatrasa izay misy anao a dia asaina manokana ianao anatina ny masoivo Baobab Bank sy akaiky anao indrindra fa tonga dia misitraka an'izay tolotra izay ianao. Misy ve ny hafatra tiana ho ampitaina ho an'ny mpijery antsika ho an'ny mpanjifa amin'ny ankapobeny? Ny hafatra ampitaina mpanjifa dia izao hoe aza misalasala manatona ny masoivo Baobab Bank mi-enregistre ny numéro telefona, satria izay no anisan'ny fiarovana voalohany an'ny mpanjifa ny fi-enregistrevana ny numéro telefonany. Fa ankoatr'izay ihany koa dia anisan'ny hahafahan'ny mpanjifa izy io misitraka ny tolotra Baobab Bank rehetra digitala manko ny Baobab Bank, ka hahafahany misitraka an'izay tolotra digitala izay a ny fi-enregistre ny numéro telefonany. Amin'izao fotoana izao ihany koa eny anivon'ny Baobab Bank dia misy ny connexion wifi maimaimpoana, ka afaka manao an'ilay téléchargement an'ilay application avy hatrany a ny mpanjifa rehetra izay manatona eny, ary misy manaraka azy eny a sy manampy azy. Ho farany angamba ho fanentanako dia ho iaho hoe raha misy fanontaniana, raha misy zavatra manitikitika dia ampatsiahivina ny mpanjifa hoe maimaimpoana ny fiantsoana ny larana maitso Baobab Bank Madagasikara, na ihany koa ny fidirana avy hatrany ao amin'ny tambazotra serasera Facebook Baobab Bank Madagasikara. Anasantsika ry zareo avy eo anivon'ny Baobab Bank Madagasikara tonga ny vahiny hety eto amin'ny sampana fampahalalam-baovao tamin'ity alina ity. Zao kosa ary sika dia andeha hanaraka avetrany eo araoe. Valo ambin'ny folo taona mihoatra ve ianao? Manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny? Na mbola tsy nisoratra anarana azy? Arovako ny tenako. Arovako koa ny hafa. Anao vaksiny a? Madagasikara manamafy ny ady amin'ny koronavirus. Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara misakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, le goût de l'authentique. Sini. It, mamon bibikely isan-karazany, mahafaty olo eo. It, hitanao eny amin'ny mpivarotra rehetra mahazatra anao. Sini. Eny amin'ny orona no idiran'ny tsimikaretina COVID-19 voalohany. Ankoatra ny arotava dia azo sasana tsara amin'ny karbonetra na ranotsira ny orona. Fanaovana azy, rano iray vera asiana karbonetra iray sotrokely. Sini. Bijouterie ravaka amin'ny vidy volamena. Antananarenina ambany pharmacie Pergola, telefony 034 12 512 04. Tsao anao. Ao a. Moteur. Action. Champagne zany efa tsy d'accord tsony mihitsy ny amin'ilay hitondra an'ireny tômôbila, fa aleo tena olona efa zahadalana mihitsy no mitondra an'ilay tômôbila le sady tuliara zany ange mbola misy hoanina mbola lavitra be zany e, tsy hitanao hoe accident eraky ny tanàna io eataoamitalisako. Alao talisa raha ohatra ka fa sampabe zany efa tena fa tamin'ny herintaona zany hoe nahazo te permis de sosa dia tsaiko mihitsy zay mampahananina ny anazy amin'iny jampa iny foana. Donc ça doit être pas qu'il faut ça d'état lisse ça n'a pas connaître d'anase. Peut être dans la foutre ni ça. Profil de talent de si comment d'abord tu. Pas de son au téléphone la foutre ni ça. Ah, il faut où l'an côté ça va tchan à l'autre. Tu es pelé. Il m'a sonja. Sara. Bah ouais, tu as la télé de croquette de l'ouba, il n'a pas ça là. Ça va de rire. Il arrive comme des cases. Allez, c'est-il, il parle pas. Ça n'a pas.
Aïe. Ça n'a pas de bonjour. C'est Ral de Ménarone. C'est Ral de Ménarone. C'est ta tour, André. Va te voter mieux la cake, André. Isti. Ça n'a pas de bonjour. Et maman, ça qui est. Ah, c'est bon. Ça n'a pas de bonjour. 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 C'est facile, mais vous le tenez à l'honnête. Vous me tarez, vous me tarez. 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 Vous me Lama metsa sana tena tiko be mihitsy. Avelaka aloha na raha lava ohatra ny maizany loko izany. Tena projekty? Ah, sahina na ka. Atao fagadrona. Mastu tsika sa to pesira be. Sam tsana misakafatandra. Tsara. Tena tsara. Aoli. Aoli. Aoli fana patandra ngai. Tena tsara patandra lava iny. Anao ko rige. Tata lako lahon. Tata dia fa zavatra zakoty amin'ny tany tesan sana. Acho que foi tata de lá, tata de lá. Mas algum cotidiano? O tio com bits comigo. Fato que é tudo e na rosa. Ah, saindo na tata, saindo na sara, tá mandando baza com fula, tá mandando baza com ina de cotidiano. Famoso aqui, Sandra Saxane. Tá no telefone, na tua de live. Mas tu ainda te se cana lá em Lapadia? Tem na naquele sazila, tem sana que lá isso, ah, você fala que lá. Sana, sana, sana que se cama nunca na nem. Sarm cotidiano. Prova com se cama com jeba. Saca o coso. Ela sangat tidak mahu terang-terang fokus setor tanam. Sok, tanam di mana tanam di kita luri aku, tanam nak kola aku. Enak kos. Tanam nasi pagi. Kos, tapi tu tenek kola. Fuduan lu. Saat setinan reman, sangat sabar tu Ela sangat. Fahun. Ela sangat maaf pamut tul Ela. Nampulah malu tafat mit. Sangat kela, beli sulit fokus. Sangat kela, kita sangat lift. Masuk di mana sih tu? Masuk. Dingko itu viral lah, tiap apa pun Jessica aku viral lah. Indra ini ada kenapa apa yang lebih entah apa pun Jessica. Sangat semua murah-murah masih ada. Tiada cara sama lah, diput ke tulen via panen. Ah, dia lara mesti tetap pun zaman itu jadi, aja. Awal ulang lagi sana ini. Iya, bukan siang nur tu tiba ulang aku tiada bom mana itu. Macam mana kian sana, para pasir. Tengah sana itu cara sana, asa mana wan sana lah. Tiada apa pun. Sana kian lagi fat sisi pan lah fat sana nian sana resak sana tiada sirih. Alavirsi isulian sana ni titik yang mahu fat. Manimba ni Watson fiaramonina izany. Coupé. Dans la boîte. Adi misaotra antsika rehetra indray ary tsy nisaraka tamiko hatramin'ny farany Rinina Sora Manambohitra mbola hitondraoanao ny songadina antena kosa mamy fotoana antsika ao amin'ny rambitsondray veloma tompoko. Gasu injai, hatu nanti ni sungguh dembawau, hatu nanti ni fampara dembawau, ni ti alna itia, irisake istikya makas kani fatiaruva nama nukan, ni flu ampirene nate waluni amirali titiera, tiraka nusaji, ufatiaruva nani tsingertona nate rani anchu, sachi dento tu saina anjuani, vacha novembra ni la mesa, ni tunja nama mbavak, ni fia lata sachi ni fanae ni flu ampirene nate walu, amirali titiera, tiraka, arufatiaruva nani tsingertona nate rani anchu, tamni Chapelle Collège Saint-Michel en Parbé. Nous avons tenté de faire la messe ici. Nous avons tenté de faire la Madagascar ici la messe ici. Afin de faire la mélange de l'Andre Natera et l'Andre Natera. Nous avons une fondation qui refait la cabine. Nous avons tout le monde qui nous a dit. Nous avons une fondation Selim et Didier Atirak. Entina ananjatan, ireo nofinofy ny filoteo aloha amin'ny Malagasy indrindra ny asa sosialy raha nambara ny anikratsiraka rehefa vita moa ny lamesa dia nisy indray avy eo ny fanete fa
fanaterana ny fehezam-boninkazo teny amin'ny fasan'ny mahery foho teny avaratra mbohitsaina teny. Gracia Andriasitoerina sy Arfi Rakotomanalina no ndeha hitondra amintsika ny andinindiny izay. Amin'ny mahafatsiarovana voalohan'ny tsingerintaona nahaterahan'ny amiraly Didier Ratsiraka taorina lasan'ny filoha teo aloha dia nisy ny lamesa izay nitondra nambavaka ny fialatsasatry ny fanahiny araka ny fomba katolika tetsy aparibe. Tsy natao teto Antananarivo ihany izany fa tany amin'ny faritra maro teto Madagasikara ihany koa. Natao ny fananganana ny fondation mitondra ny anaran'ny Didier Ratsiraka mivady hoentina anandratana ireo nofinofiny ho an'ireo malagasy piray tanindrazana. Mifototra indrindra amin'ny asa sosialy ao anatin'izany ny fanabeazana izay ho teny laharam-pahamehana raha ny fanazavany Aniky Ratsiraka. Tsingerintaona voalohany moa ny amiraly androany dia ny eritreritra zay hoe ahoana ny hahafahanay manamarika an'ity andro ity. Tsara ho fantatra fa tsy teto Antananarivo ihany no misy an'ity lamesa ity satria tao anatin'ny fonin'ny amiraly moa izany ny fametrahana hoe rehefa manao zavatra dia ho ataony manerana an'i Madagasikara. Ny tany Diego zao natao maraina teo ny any Tamatavy zao mety eo ampandefasana anazy ny any Tuléara amin'ny lahady zao no atao dia tamin'ity moa izany natao manerana an'i Madagasikara ilay izy. Misy an'io fondation io. Inona ny antony anaovana an'ilay fondation satria tamin'ny lasa izy dia hoe inona ahoana ny fomba ahafahana matanteraka ny zavatra ny jeniriny rehetrarehetra ho an'ny Malagasy ankoatra ny amin'ny politika izany fa amin'ny resaka lafiny ara-tsosialy izany na lafiny fanabeazana izany na amin'ny lafiny maha-ekolozika azy. Nisy ny fanaterana fehezam-boninkazo anomezam-boninahitra ny filoha teo aloha Didier Ratsiraka teny amin'ny fasan'ny mahery fo mozole niarahan'ireo fianakaviany sy ny mpiaradia aminy. Dia izay songadim-baovao izany koa no entsika manakatona ny fampahalalam-baovao indray teto amin'ny TV Plus Madagasikara tamin'ny ity alina ity. Mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany rampitso amin'ny ora tahaka izao indray ny fotoanantsika manaraka ho amin'ny fampahalalam-baovao. Ny tena kosa dia mametraka ny veloma mandrapitafa velomary.